Ny fa efatra amby roapolo hatramin'ny fa valo amby roapolo ny volana meo avy zao no hanatanterahana ny andian'ny manaraka ao anatin'ilay hetsika ara-barotra la Grande Braderie de Madagascar. Iompana betsaka amin'ny fanamarihana ny fetin-dreny ity hetsika ara-barotra ity, araka izao fanazavan'izao. Sehatra samanodidina ny telopolo eo eo no voasolo tena ao amin'ny trano efa misy telonjato hajoro mandritra ilay hetsika la Grande Braderie de Madagascar andiany natokana ho an'ny fetin-dreny. Arakarakarainy mandavizion'ny efatra amby roapolo hatramin'ny valo amby roapolo mehy ho avy izao etsy amin'ny lapanfanatanjahantena sy ny kolontsaina etsy Mahamasina. Io ny fantatra nandritra ny fivorinany araha mandavizion tamin'ireo mpandrainjara ty tsy Mahamasina. Niaraka tamin'ny participantsy androany a nametraka foana moa n'lay fihanambidy dimy amby folo isanjato ny farafahakeliny zay tena andrasa mitsitika maro ny entana fahita tety amin'ny ny sponsor sy ny partenaire koa manome toky amin'ny fanentanana sy ny remise ho ataon'izy ireo. Nilaza ny hoentitra madavision eo amin'ny fanaraha-mason'ny vidin'entana mandritra ireo dimy andro ny hetsika. Anamarika ny la Grande Braderie de Madagascar andihan'ny voalohany enina amby folo sy roa arivo ity ihany koa ny fisian'ireo fanentanana maro samihafa mba hanomezana fahafahampony rehetra na lehibe izany na ny ankizy. No marian'ny ramatofo raha manajoary lala tompona andraikitra ao anivo madavision fa sabotsy no ifarina ty hetsika natokana ho fiatsenana ireo fanomezana izay natokana ho an'eny.